tena nirahan'ny ray ahy no anirahako anareo kosa. Dia tena zany mihitsy. Manana ndraiky isika, manana antso isika tsirairay avy tsy tsara raha manao fiainana ermite, mijanona any trano, midy any. Rehefa hoe voavony zany ianao dia nateraka indray dia hoe izay ikobona amin'izay rehefa afitra. Tsy izay ilay antso tofo atsika. Manana antso isika tsirairay avy, manana antso avy amin'Andriamanitra dia mila vonontsika, mila miaina. Ny fahasoavana omenao rehetra indray dia hitondra ny tsirairay indray androso amin'ny asa tsara amin'ny antso izay efa nohan'ny tsirairay avy hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra amin'izay rehetra tonga dia mankasitraka tompo. Amen. Amen. Androantsika dia iaraka hijerany ty doktrina anankiray fotom-pampianarana momba an'Andriamanitra izay miompana bebe kokoa amin'izay hoe fiandrianan'Andriamanitra. Mbola tafiditra ao anatin'ilay fampianarana amin'itoy amin'ilay hoe ny saina rehetra natolotr'Andriamanitra ary tapany fahafolo isika androany. Dia malatena ny fiasan'Andriamanitra ao amin'ny tsika tsiraray avy tsy haiko voadona ilay ao anatin'ny fianonany teny izany. Dia ahoana no tsy mampandeha azy ity averina kely.
vao fiandrianan'Andriamanitra no resahana dia reto fanontaniana ireto a no mbia ao an-tsaina avy hatrany. Misy reto fanontaniana maro dia maro reto ary mbola tsy voafetran'ireo azy fa mbola mitatra lavitra be mihitsy. Afaka ny mamaky ve isika tamin'ny ilany ato? Ataon'ohatr'izay ihany koa afaka mahavoavaky tsara. Ndahoara ny anankiray a dia le hoe tena mifehy zavatra rehetra tokoa ve io Andriamanitra io? Ary misy zavatra mitranga ve ivelan'ny sitrapon'Andriamanitra? Raha eo amin'izay fiandrianan'Andriamanitra izay ihany no resahantsika. Ahoana izay fiandrianan'Andriamanitra izay sy ny safidy malalaka ny olona na ny hoe free will ozy izy ny teny frantsay. Ary raha ohatra ka tena manapaka ny zavatra rehetra Andriamanitra, mifehy ny zavatra rehetra, dia misy maninona no misy ratsy, maninona no misy ny loza mitranga? Raha mahalala no avy izy, misy dikany tsony ve tsy safidy atao? Za ve robot? Ary maninona ny olona tsara entre guillemets no tratra ny fahoriana? Afaka manao zavatra ivelan'ny fahefana tolotra azy ve ny Satana? Raha tsara Andriamanitra, maninona no misy loza ara-boajanahary samihafa? Ary io resaka fiandrianan'Andriamanitra io dia tafiditra indrindrandrindra ihany koa ao amin'ny famonjenantsika. Dia miresaka ny momba an'izay famonjen'izay reto fanontaniana vitsivitsy reto hoe mifidy izay voavonjy ve Andriamanitra? Raha efa nifidin'ny olona ny olona ho azy Andriamanitra, maninona no mbola tokony hitory filazantsara tsika? Ary hoe ho antsika pino ny fiainantsika andavanandro amin'izay le hoe fiandrianan'Andriamanitra dia hoe ahoana ny fomba hitarihan'Andriamanitra ny pino amin'izay fanapahan-kevitra amin'ny andavanandrom-piainana? Ny amin'izay ho asany ohatra ny toerana na ny teolojia ny toerana izay tokony hipetrahana ametrahan'Andriamanitra azy ka atonga anazy ahazo antoka somary toerana hoe eto no ny antson'Andriamanitra amin'izao ora fotoana izao a ka hivelatra eto ahako amin'izay vetsoan'Andriamanitra ny mety ho vady ve ao anatin'ny plan'Andriamanitra tsy hay tohaina daholo hoe zany rehetrarehetra zany. Dia mbola azosika tohizina hoe raha ohatra ka efa tao anatin'ny plan'Andriamanitra dia efa maninona no misy fitsaraam-panambadiana sy ny sisa sy ny sisa. Dia tena satroko dia satroko avovaly amin'izay rehetrarehetra ny anatin'ny saintsika izay ao anatin'ny 30 minitra. Fa misaotra ny tompony efa antsika fa manana fotoana indray amin'ny lahady dia afaka miaraka indray tsika ary androany ny ampahany voalohany amin'ity fampianarana momba ny fiandrianan'Andriamanitra ity fa mbola hitohy amin'ny tapany faharoa isika amin'ny herinandro ho avy izao. Dia ihany koa anatin'izay raha hijery ny fiandrianan'Andriamanitra iantsika dia tsy maintsy mipetraka ao amintsika ala-pieritreretatsika reto ny toetran'Andriamanitra rehetra. Tsy afaka hoe ataontsika mitokana zany ny toetran'Andriamanitra hoe Andriamanitra manapaka sy mifehy amin'ny zavatra rehetrarehetra io dia ataontsika mitokana ny toetrany hafa, fa tsy maintsy ao ambadiky ny sainantsika avokoa rehefa miresaka isika ny fiandrianan'Andriamanitra ohatra ny amin'ny mampamorona n'izao rehetrarehetra izao an'Andriamanitra. Raha mpamorona izy dia inona ny fiantraikany zany amin'izay zavatra ny foroniny rehetrarehetra? Mazava ho azy fantany ny zavatra ny foroniny ary fantany ny antony anaovany ny zavatra foroniny dia fantany ny tanjony eo anatin'izay zavatra foroniny izay. Mila fantatsika ho ihany koa hoe ny omniscience an'Andriamanitra ny hoe mahay ny zavatra rehetra izy, ny omnipotence an'Andriamanitra, ny omniprésence an'Andriamanitra manerana ny zavatra rehetra izy. Tsy afaka misaraka amin'izay ilay maha Andriamanitra eo amin'ny fiandrianana izay. Ny maha ivelan'ny fotoana azy kanefa ny miasa ao anatin'ny fotoanantsika io Andriamanitra io. Ny mahamandrak'izay azy efa hitantsika daholo zany rehetrarehetra zany, ny mampitsara marina sy mahitsy azy, ny mahafitiavana azy, ny mahatsirefesy mandidy azy. Ary tsirefesy mandidy io tena manakaiky be an'izay le hoe fiandrianan'Andriamanitra izay. Ny antsika matetika le hoe tsirefesy mandidy dia ny olona manao didiko fe lehibe no anatin'ny saintsika zany zay. Fa Andriamanitra rehefa hoe tsirefesy mandidy izy
dia amin'ilay lafiny mahatsara azy foana, amin'ilay lafiny mahamandrakizay azy, amin'ny mahampitsaro marina sy mahitsy azy, amin'ny mahafitiavana azy, amin'ny maha omniprésent omnipotent. Atsika ve le zavatra titenena tsy afaka saratsarana. Hoe raha ao anatin'izay matsiro efesy mandidy azay dia tsy misaraka amin'ireo ihany koa ireo toetra ny hafa rehetrarehetra. Fa rehefa salanao dia eo ianao rehefa tonga amin'ilay toerana hoe ratsy Andriamanitra. Miangatra Andriamanitra, tsy rariny ny ataon'Andriamanitra. Ao anatin'izay dia misy tempoka anankiroa ny rahantsika mijery. Ary ezaka ako ny ifehy fotoanantsika mba ho voaresaka avokoa amin'ny tian'Andriamanitra iresahana azy ho an'ny androany ireo tempoka anankiroa ireo. Ny ahatonga antsika ahavoavaly amin'ireo fanontaniana mipetraka tany aloha dia ilay fiizin'Andriamanitra mihitsy no mila jerentsika akaiky. Sady zany ilay maha-izy an'Andriamanitra ozy izy isika izay dia ndao hiaraka hijery an'izany isika. Tempoka voalohany dia hoe iza marina moa zany no mifehy zavatra rehetra dia ozy isika hoe mazava ho azy Andriamanitra. Fa ahoana ny tenenantsika an'izany aloha mba tsy hoe miteny amin'izay mety efa nitaizanantsika sy amin'ny izay kolotsainantsika fotsiny sika hoe kolotsaina mahafantatra an'Andriamanitra kanefa ny tsy tena mahalala an'Andriamanitra ilay ambarany ao amin'ny tenintsika ao anatin'izay. Dia aleo tsika ao amin'ny Salamo 5:7. Dia ao ihany koa ilay Daniela 4:4. Ireo zany mpifanalahidy rehefa iresantsika ny amin'izay hoe iza marina no mifehy zavatra rehetra dia hitantsika miara-mamaky isika isa 2:3 nefa any an-danitra Andriamantsika efa nanao izay sitrapony rehetra. Mamahazavatra be dia be io fitenin'ny mpanao salamo io, efa manao izay sitrapony rehetra. Ndao vakitsika indray amin'ny Daniela 4:2 miara-mamaky isika. Ary mponina rehetra ety an-tany atao tsinotsinona ary manao izay sitrapony amin'ireo marobe any an-danitra sy amin'ny mponina ety an-tany izy, ary tsy misy mahasaka anazy na manao amin'ny hoe inona nataonao. Mametraka fanontaniana an'Andriamanitra. Fantatsika loatra dia andeha tsoratra masina araka izay iveriverina verina indroa amin'ny tapany ny voalohana ny faharoa ny amin'ny Romana 5:20. Ary fantatsika fa ny zavatra miaraka amin'tentsika ny zavatra rehetra dia maninona miara-miasa soa izay tia an'Andriamanitra dia izay voantso araka ny fikasany rahateo. Zany hoe io Andriamanitra io zany raha hitantsika avy amin'ireo tenin'ireo dia ke manana ny sitrapony izy, ary io sitrapony io tsy maintsy tanterany. Rehefa nikasa Andriamanitra zavatra anankiray dia tsy maintsy tonga ny amin'ny fahatanterahany izany zavatra nikasahany zany. Ary mialohan'ny zavatra hitsitranga dia efa fantany ny fiafaran'ny zavatra. Mbola iresaka momba izay tsika mierina. Ny zavatra voaresaka ao amin'ny tenin'Andriamanitra mazava be mihitsy zany. Mpanjaka ny mpanjaka Andriamanitra, sady zay. Ary io mpanjaka ny mpanjaka io karazana titra izay tena nirin'ny mpanjaka tamin'ny fahizay, la hoe izy no mpanjaka n'ireo mpanjaka. Dia rehefa tonga Jesosy Kristy dia fantatry ny mpino, fantatry n'ireo nanaradia azy hoe izy ilay tena mpanjaka ny mpanjaka. Satria naharesy ny zavatra natahoran'ny olona rehetrarehetra izy dia ny fahafatesana manjaka amin'ny fiainana, ary fiainana be dia be izay nananana hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Fa iverenako hoe mpanjaka ny mpanjaka Andriamanitra. I Nebokadnezara dia anisan'ilay tena hoe nanirany zany hoe mpanjaka ny mpanjaka zany izy.
mpanjaka ny Babilôna izy ary nambabo ny vahoaka tao Joda fa na mpanjaka na hery sy na fe tanàna maro azy izy dia nanehoan'Andriamanitra tao amin'ny Daniela 2 fa na inona fanjakana mety ahatra eny tahaka ny volamena amin'ilay sary vongana zay vita amin'ny volamena, vita amin'ny volafotsy varahana sy ny sisa, na vita amin'ny varahana na mora simba tahaka ny tanimanga, dia ifandimby eo amin'ny fitondrana ny olona maro samihafa fa Andriamanitra dia mitoetra tsy miozongozona fa manapaka an'izao tontolo izao foana izany. Izy no Andriamanitra mamaritra sy mametra ny fahelan'ny reo zay hanapaka. Zany hoe izy no tena mpanapaka ary mpanapaka faratampony. Niavinaviny Nebokadnezara eo, niavinaviny izy fa atao anatin'izay fiavina vonana zay hoe te aneo amin'izao tontolo izao hoe izy no tena enjana, dia nasehon'Andriamanitra, naentin'Andriamanitra. Ho resahantsika zay amin'ny fidirako amin'ilay teboka rehefa avy eo fa misy zavatra tiako faritana aloha anatin'izay rehetrarehetra zay hoe inona moa zany resaka hoe fiandrianan'Andriamanitra izany. Ny fiandrianana amin'ny zavatra rehetra dia Andriamanitra ihany no manana an'izany hoe manjaka amin'ny zavatra rehetrarehetra zany. Misy fahefana, misy fanapahana ao, misy fifehezana, misy fandaharana ny zavatra rehetra hatramin'ny atsipriany eo amin'ny tantarany zanak'olombelona, eny amin'izay mety ho safidy ataontsika olombelona, na ihany koa eo amin'ny famonjenantsika. Dia nisoratako eo ihany koa hoe na zay rehetra ratsy eritreretintsika ho ratsy mitranga azy, dia mbola ao anatin'izay hoe fahefana, fanapahana, fifehezana, fandaharan'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra. Zao anefa tsy manala ny safidy sy ny mahatompona ndraikitra ny olona anankiray eo amin'ny fahotana izay ataony izany fiandrianan'Andriamanitra izany. Azavaiko tao anatin'ny fandaharan'Andriamanitra ny ahatonga ny i Jodasy hamadika an'i Jesosy sady za ao ve? Tao anatin'ny fandaharan'Andriamanitra zany, kanefa ozy izy Jesosy hoe tena tsara ho an'ny zany olona zany tsy ary akory, tsy misy akory satria nizaka ny vokatra ny fahotany ihany koa izy satria namono tena rehefa avy eo. Fa tao nefa anatin'ny fandaharan'Andriamanitra avokoa zany zavatra rehetrarehetra zany. Dia zay le hoe misy tsy manala ny mahatompona ndraikitra sy ny konsekansan'ny fahotana zay le hoe fiandrianan'Andriamanitra izay. Aka ohatra anankiray ihany koa ako hoe navelan'Andriamanitra mitranga ohatra ny iza moa tiren'ny Salomon tamin'ny David, Batseba. Nisy zavatra ratsy nitranga ary fahotana zay nitranga ny ainan'i David niaraka tamin'ny Batseba. Dia nefa ny Andriamanitra nefa tao anatin'izay rehetrarehetra zay nanana ny tanjony ary nanome anazy an'i Solomona zay mpanjaka tena manana ny maha-izy azy. Fa tao anatin'izay ny fahotan'i Davida dia tsy maintsy mbola nizakainy ihany na dia misy zavatra manompo ny tanjon'Andriamanitra ao anatin'izay ilay zavatra ratsy izay mitranga izay. Dia tsara mipetraka io ao anatin'ny fisainantsika momba ny fiandrianan'Andriamanitra. Ny tanjona farany tian'Andriamanitra ho tanterahana dia tanterany avokoa. Tsy misy mpanakatsakana izy amin'izany. Na anao safidy hanohitra azy ara ny zanak'olombelona dia mbola tsy maintsy tratrany hatrany ny tanjona. Ny zavatra asehon'Andriamanitra antsika raha iverenako ilay Nebokadnezara,
hoe na iza ny lehibe indrindra na iza mpanapaka ety amboniny tany dia mbola feheziny avokoa izany rehetrarehetra zany. Daniela 4:5 miresaka ny amin'ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny Nebokadnezara rehefa nirearea loatra ny fony tia handray an'izay hoe toeran'Andriamanitra, toeran'ny mpanjakan'ny mpanjaka izay ndova gitsika kely fahoroahana hiala amin'ny olona ianao ka ho any amin'ny bibidy ny fonenanao, ampihinanana ahitra toy ny omby ianao, ary fetrandro fito no olaniana aminao, ambara-pahafantaranao fa ny avo indrindra no manapaka amin'ny fanjakan'ny olona ka manome izany ho any zay tiany. Andriamanitra nampihetry an'ilay mpanjaka teo mpanjaka ny mpanjaka, tsy izany fa Nebokadnezara. Izy mihitsy no nampihinana ahitra an'ilay mpanjaka lehibe, nampihetry an'izay lehibe lehibe indrindra teto amboniny tany ho tahaka ny biby, ary mbola izy nefa rehefa avy eo no namerina ny voninahiny, ny fahalebiazana, ireo mpanolontsaina azy rehefa navelon'Andriamanitra amin'ny loniny i Nebokadnezara. Zany hoe misy fanontaniana efa voavaly maromaro ao anatin'izay fanontaniana napetraka tany ambolohan' izay hoe tsy misy zavatra mitranga ka ivelan'ny sitrapon'Andriamanitra, ary io no sarotra amintsika olombelona matetika mandray azy hoe tena ny zavatra rehetra tokoa ve dia hoe tsy ivelan'ny sitrapon'Andriamanitra, tsy ivelan'ny fanapahan'Andriamanitra, dia ozy izy hoe eny ny zavatra rehetra tokoa. Inona ny zavatra omeny zany rehetrarehetra zany atsika tsiraray avy? Afaka mitsahatra isika. Inona ilay mitsahatra tiako tenenina ao anatin'izay? Afaka ny manana fiadanana isika manoloana ny fahafantarantsika hoe iza marina moka ny mifehy ny zavatra rehetrarehetra dia tsy iza fa nasehon'Andriamanitra manomboka ao amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalypsy, dia asehony hoe izy no mifehy ny tantaran'izao tontolo izao, eo ampelantanany ny tantaran'izao tontolo izao. Ny zavatra tokony ho ao aminao anatin'ny fahantakaranao an'izany dia izay le fitsaharana izay. Salamo 140 tapany aho hoe mitsahara. Inona ny dikany hoe mitsahara? Manana fiadanana ka aoka ho fantatrareo fa izaho no Andriamanitra. Inona ny dikan'izay hoe izaho no Andriamanitra? Rehefa mijerentsika ny amin'ny Exodosy rehefa le iona amin'ny Farao i Mosesy ampafantatra anazy hoe iza moa Andriamanitra, iza moa Jehova, dia inona no nitenenin'ny Jehova tamin'ny Mosesy hoe izaho ny resahanao amin'ny Farao momba anahy, izaho lay izy ozy izy, izaho lay Andriamanitra, izaho lay ho izay tiako, amin'izay tiako isehoana ho voninahitra. Dia izay lay Andriamanitra mifehy ny zavatra rehetrarehetra, ary ny tokony fampaherezana ho antsika ao anatin'izay hoe Andriamanitra no mifehy ny tantaran'izao tontolo izao, dia hoe afaka no mitsahatra isika. Tsy hoe olona tsy mivaky loha, fa nefa ihany koa olona be finoana. Be finoanan'izy, be finoanan'Andriamanitra. Ny olona manana finoanan'ilay hoe Andriamanitra mifehy ny zavatra rehetra dia ohatra ny tahaka ny hoe nenao rangahy ny zavatra efa tena ohatra izao hoe ny zavatra mitsanga, efa miparitaka ny zavatra rehetrarehetra, efa mainy trano sy ny sisa fa ianao mbola ohatra ny tsy taitra. Na hoe taitra fa ohatran'ny tsy tokony, ohatran'ilay tsy nieritreretin'ny olona ho fahatairanao no miseho. Satria manino? Mitsahara aoka ho fantatrareo fa izaho n'Andriamanitra, izaho no mifehy ny zavatra rehetra. Izy Andriamanitra no mifehy ny zavatra rehetrarehetra.
dia manana fiadanantsika anatin'ny zavatsarotra no satria izy no mifeny zavatra rehetrarehetra eto amin'izao tontolo izao. dia miresahakely io le resaka fiadanana io. Ny fiadanana dia tsy hoe tsy fisian'ny tahotra amin'ny zavatra mitranga. dia le izy any koa tsy hoe fahatsapana, tsy hoe filinina hoe mahatsapa miadana fotsiny aho, na hoe mahazo aina ianao dia tsy avidirana midika hoe miadana ianao anatin'izay. Fa io fiadanana io indrindra fiadanana resahan'ny soratra masina dia ilay vokatry ny fanahy, ilay zava-panahy masina avy amin'Andriamanitra izay tsy manaraka ny fitsipika izao tontolo izao. Zay ilay fiadanana omen'Andriamanitra. dia mahita ohatry hoe mahita raha mahita ny zavatra ohatry hoe iainan'ny mpino samihafa zay tena mahatoky fa Andriamanitra no mifeny zavatra rehetra, dia gaga ianao ny amin'ny zavatra iainan'izy ireny. Hiatrehitra ny Luka fotsiny ahako eto anevitsika misy ny Zodako ihany koa zay no sitrapon'Andriamanitra dia tapaka lalandray izy. Fa ny fiainan'ireo manodidina azy, ny fiainan'ny Luka tsy fitahiny dia ohatra ngezabe ny amin'izany hoe mahatoky fa Andriamanitra mifeny zavatra rehetrarehetra. Araka ny teneniko teo hoe tsy misy tahotra tany amin'ny hôpitaly isika, tsy haiko fiam-polo tsika miaraka tao a samy misy an'izay tahotra izay. Ty anankiray ty zavatindritra tsy hoe tsy misy tahotra araka ny teneniko teo, fa nanana n'izay le hoe Andriamanitra raha mifeny zavatra rehetrarehetra, Andriamanitra mahafeny zavatra rehetrarehetra, dia hiderana anazy izany rehetrarehetra izany. Afaka ny mitsahatra ianao satria fantatrao fa Andriamanitra mifeny zavatra rehetra. Rahalahy, afaka ny mitsahatra ianao. Inona le hoe mitsahatra? Manana fiadanana. Inona le manana fiadanana? Io le voaresako teo io. Tsy resaka fahatsapana fotsiny, filinina fotsiny, fa fanomezana vokatra ny fanahy avy amin'Andriamanitra. I Paoly nanam-piadanana na dia tany am-ponjy. Ary atsika tsena ve ny zavatra niainan'ny Paoly tao anatin'ny fifonjana? Blokazo ny tongotra na ny tanana, tsy afaka mikokotra ny aria mangididy amin'ny arianan'ary. Zany zavatra mbola tsisy dikan'izany, fa nihirifiry iainanao anatin'izany fa nanana fiadanana izy. Raha Salama Martioro ovonoina fa nanana fiadanana, mbola nahirahira fiderana. Reo olona niaraka tamin'ny niakatra tany amin'ny nakany ambohipotsy rehetrarehetra, ambohipotsy moa iny ie nanana an'izay fiadanana izay ary nahira fiderana. Tsy haiko hoe isika amin'izao fotoan'izao raha ohatra ka misy zavatra mitranga tampoka ka ohatra hoe voageja tsy afaka ny manao fivavahana, intsony isika, tsy afaka ny miara-miambona fa enjehana izay miambona, mbola mavita mandeha makany amin'ny lakavy ve isika hoe aria amin'ny lakavy aria mahazaza tanety be olo miaraka daholo e, dia apitapitahoany ny fahazatao amin'ny mpitondra fanjakana, dia mbola ho tonga atsika veny any. Raha manana ny fahatakarana mipetraka tsara ny amin'ny fiandrianan'Andriamanitra isika dia manana fiadanantsika miatrika an'izany karazana fanenjehana samihafa izay mety hitranga izany. Amen. Teboka faharoa. Inona sary hitantsika eto? Sary safodrano. Fa maninona no avilan'Andriamanitra isy ny fahoriana sy ny ratsy?
Fantanina ngeza be zany question existentielle ozy izy ny fitenenan'ny vazaha. Dia ndao tsika hiaraka ao amin'ny Genesis fa 50 andininy 20 iresaka ny amin'ny razoky anankiray isika zay niatra zavatra maro samihafa mamaivay fa nahafantatra ny fiandrianan'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra izy. Dia tsy izany fa Josefa. Mpanao amin'izao fa aza manandry. Ndao iarahantsika mamaky ny ilay Genesis 50:20 hoe ianareo izy no nisaina anisy ratsy aby, fa Andriamanitra kosa nisaina izany ho soa, hanao ny tahaka amin'izao anio izao, hamelona olona betsaka. Dia raha vakitsika amin'izao io ka ohatra tsy omenantsika ny contexte dia mety sahirantsika fa aleo mba hiaraka kely tsika hijery ny contexte ao ambadikin'io voaresaka rehetrarehetra io. Raha kanazay teo hoe Josefa dia fiainan'ny olona zay vavolomelona zany fiandrianana mason'Andriamanitra sy ny fitsinjovan'ny olona. Rehefa matakatra ny fiandrianan'Andriamanitra isika dia mahita ny zavatra eo ambany masontsika sy iainantsika androany, fa ny tokony hoezahantsika hotakarina na mety hoe tsy hotakarina koa nena fa hanatenantsika dia ilay zavatra mihoatra ny ambany masontsika, mihoatra ny androany. Long terme ozy izy ny vazaha, miany amin'ny lavitrezaka zay tian'Andriamanitra atao ao anatin'izany rehetrarehetra zany. Fantatsika fa ny zavatra rehetra dia ampiasan'Andriamanitra hiara azy, asoany izay tia azy. Dia fantatsika tsara tantaran'ity Josefa ty raha ohatra ka niombona tamin'ny fiangonana tamin'ny famakinan'ny teny isika hoe zako ho resana ho fitinina ilay tantarany ao anatin'izany. Tamin'ny hatramin'ny hoe fitiavany Jakoba manokana, Jakoba ny ray Josefa any Israely. Io zany tsy no sitrapon'Andriamanitra, tsy no ny sitrapon'Andriamanitra fa no niditra ny fony Jakoba manokana, efa nomena anazy ny vavy anankiray, ary efa tany amin'ny fiandohanany hoe lahy iray sy vavy iray, i Adama sy Eva. Zay ny fenitra napetraka Andriamanitra ao amin'ny fanambadiana, fa nandeny amin'ny ditrany fony i Jakoba dia nitady Israely satria iny no ny matomatesana. Fa hatrany amin'izany ary dia efa hitantsika ny fiandrianan'Andriamanitra ny tantara hatrany amin'ny atsipiriany. Dia niteraka zay ilay fitiavany Jakoba ny Israely zay miaraka amin'ny venareo, dia niteraka fiangarana manokana tamin'ny Josefa. Dia inona nataony Jakoba tamin'ny Josefa? Nanaovany akanjo tsara kokoa noho izy miraharaha avy i Josefa. Dia inona ny vokatra zay? Nialona reto ralahany reto, nialona ny Josefa reto ralahany reto. Dia rehefa mialona anazy ny ralahany dia naninona izy avy eo? Nalefa ho andevo izy, navarina ho andevo izy. Dia hatramin'ny nahatongavany tao amin'ny Potifara, dia ilay vadin'ny Potifara potipotika aminazy, dia nisavika azy, dia nandositra izy. Dia nefarataiza indray izy tany amin'ny fonja migadra. Fa hitantsika hoe ataon'Andriamanitra mitranga, avelan'Andriamanitra mitranga zany rehetrarehetra zany, ahatanterahany anio faran'ny bokin'ny Genesis io. Toko 50, andininy fafilo ilay vakitsika teo, andininy 20. Nisy zavatra nikasain'Andriamanitra, efa niresahany io fikasahany io hoe ny zanakao ny taranakao ry Abrahama dia ho andevo efa 100 taona amin'ny toerana zay isy azy ao Egypte. Dia fantatsika fa nahatongavany zareo tany Egypte dia tamin'ny alalan'izy, tamin'ny alalan'i Josefa. Josefa nahatonga ny taranak'i Jakoba rehetra lasa mipetraka tao Egypte.
ary nitombo izy ireo nitombo iza dia lasa niteraka fialonana tamin'ny farao izay tsy nahafantatra ny tantarany Josefa manokana dia lasa nahatonga an'izy ireo lasa andevo. Dia ina nefa izay rehetrarehetra izay nanompony tanjon'Andriamanitra avokoa izany rehetrarehetra izany. Ny tanjon'Andriamanitra miara teo indray ao anatin'ilay fanadevozana dia ilay hoe ho aseho an'Andriamanitra fa izy ilay Andriamanitra izay hanafaka an'izy ireo tao anatin'ny fanadevozana ary manana pirofo mitohaka amin'ny tenda izy hoe izy no Andriamanitra. Nahafaka an'izy ireo tao ambanin'ny vahoan'ny farao izay efa-jato taona misy ny ezaka ihany tao hiala ambanin'ny vahoa fa tsisy afaka. Fa ataon'Andriamanitra mihitsy hoe efa-jato taona mba tsy manan-kambarinareo fa ho asehoko hoe zany tena izy, zany tena Andriamanitra, zany mifehy ny zavatra rehetrarehetra. Eny hatramin'ny humeurany farao azy mbola zany mifehy azy. Mba nangenareo manao an'ity teny ity fa mbo maika amafisiko ny fony io satria zany mifehy ny zavatra rehetra hatramin'ny fahamafisan'ny fo. Dia tsika zany zao ohatra mieritreritra anatin'izany hoe ndorana ivavaka sy fady anina ho an'ny Mosesy Arona andeha ho ary amin'ny farao nda ivavaka sy fady anina daholo e. Tena tsy nahomby le vavaka sy fifadikanina fa iny fa kay vao mainka le tezitra kay le farao tena tsy nahomby mihitsy zany. Andriamanitra mifehy zavatra rehetra eny hatramin'ny zavatra bitika tahaka ny fihetsepon'ny farao ao anatin'izay. Faran'le zavatra rehetra raha jerentsika le tantaran'i Josefa ka mamaky tsika mamaky ao amin'ny nomero tsika amin'izao amin'ny nomeria dia mahita an'ireo taranaka maro samihafa fa ny iafarany io Josefa io sy ny taranaka Jakoba rehetrarehetra dia aria amin'i Jesosy manompo ny tanjon'Andriamanitra amin'ny voan'i Jesosy ndray androany avy eo amin'ny taranaka Jakoba, taranaka Isaka, taranaki Abraham. Akaiky ny zavatra tahaka ny ratsy betsaka izay niainan'ny Josefa dia Andriamanitra avokoa no miorkestre azy manao azy ao ambadimbadika ao. Dia isika izaho indrindrandrindra vao misy zavatra mitranga dia mikorapaka amin'ny maha-olombelona fa tokony hiverina foana hatakatra hoe Andriamanitra raha namifehy ny zavatra rehetra matoa ty havelana mitranga misy tanjona misy tiany atokavana ao ambadika izany. Mafy nahazo an'i Josefa raha lasa rahalahinao zao no mivarotra anao andevo ianao mba miteny hoe zahako nanofy azao mba mahita fahitana ianao zavatra tena tsara be ne zany tokony mba ho faly reto hoe manana olona mpahita ao anatin'ny fianakaviana dia mba miteny zavatra hafa indray no mitranga. Ianao mba miezaka matoky iny tadiavin'ny patron anao sadia ary tariam-ponja ianao mba efa mba hoe nantsara ho an'ilay olona anankiray na dino nyray le tantara hoe mba resao ary amin'ny tompona andraikitsaria na dino nazoto fa amin'ny fotoanan'Andriamanitra nisy natadidy ary mipetraka ireo plan'Andriamanitra na tonga an'io Genesis 10 andeha mifaroapolo io hatrany izany. Ahoana ny teneniny ao amin'io Genesis 10 io averiko indray ianareo no ny saina nisy ratsy ahy fa Andriamanitra kosa ny saina izao kosoa hanao tahaka ny amin'izao anio izao hamelona olona betsaka. Toe zava-misy izay iainanao amin'izao io ampiasan'Andriamanitra io fitahiana ho an'ny maro. Eny fa zavatra mety tsy ampoizitsika akory niara eny fa maly miaratsiny fa mety tsy mbola takatritsika tsy takatritsika ity fa afaka no mifampiresaka isika ndray androany fa eny fa ndraindraina ny fahotana mahafaty vitanao azy rehefa matoky an'Andriamanitra ianao dia ampiasan'Andriamanitra ao fitahiana ho an'ny maro amin'ny fomba tsy takatra ao rehefa manaiky an'Andriamanitra ianao. Tsy mampanota olona Andriamanitra, tsy hoe mifaly amin'ny fahotantsika Andriamanitra
tsy maintsy mizaka ny vokan'ny fahotantsika isika anatin'izay fa misy an'ilay redemption, misy an'ilay fanavotana ataon'Andriamanitra rehefa mitoky aminy isika, rehefa mametraka aminy hoe eny ary Andriamanitra ity ary zasy ny faharavako dia ataon'Andriamanitra fitahina maromaro samy rehetrarehetra izany. Ndao amin'izay tsika tonga ao amin'ny Job. Alohan'ny andehanantsika amin'ny Job aloha dia tiako mba manotiako resahana kely hoe misy fijaliana valin'ny fahotana. Fa ao kosa nefa ny anehoan'Andriamanitra fihiziny sy ny fanavotany ny toe-java-misy. Mila mipetraka ao anatin'ny saintsika izay. Joba toko voalohany sy Joba toko faharoa lavalava kely izy ty fa hoe zahako fitinina amaranantsika azy. Lamany miaraka ato amin'ity ato isika dia amin'izay maharaka tsara. Raha ny zarantsika le izy fitinitsika zavadrika ny toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy dia hoe olona marina sy tsy manatsiny, nanan-karena, nanan-janaka maro, nanao fanatitra ho an'ny zanany sao nisy nanota izy ireo. Zay ny zavatra hitantsika ao. Ny fahenina ka hatramin'ny faharoambin'ny folo nilaza Satana fa manompo an'Andriamanitra Joba satria voataha. Hoe miantony anompony io anao ane ka satria ianao mitaha azy. Dia navelan'Andriamanitra izaha toetra azy Satana fa tsy mahazo maka ny ainy. Dia andiny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny sivy ambin'ny folo lasa ny fahavalo avokoa ny omby sy ny rameva, maty ny mpanompony ary maty tampoka ihany koa ny zanany folo be zao indray mandeha maty. Dia eo natonga azy miteny hoe Jehova no nanome, Jehova no naka isaoranany ny anaran'i Jehova. Mafy io rehefa tsy maintsy hiteny an'io ianao ndray androany, tena mafy. Tahaka ny zavatra ny eny amin'izao. Eo isika ny mahavaly sahady amin'ilay fanontaniana aminatin'ity hoe fa maninona ny olona marina dia mbola misy zavatra ratsy mitranga aminy. Fa maninona no nivavaka alohany nandeha niasa fa mbola accidenté ihany. Toizantsika raha amin'ny toko faharoa dia laza fa mbola tsy nanda an'Andriamanitra Job satria mbola salama. Dia voly zany eo Satana nilaza hoe izy le satria mbola salama izy dia zay tsy andavany anao na dia efa nesorona raha ro arena rehetrarehetra. Navelan'Andriamanitra hikapoka ny tenany Job i Satana fa tsy hahafaty azy. Hitantsika fa hoe nanana fery ratsy nanerana ny vatany izy dia mipetraka teo amin'ny lavenona sady mikiky ny tenany tamin'ny tavy malany. Dia teo ihany koa ilay vady mpanampy tandrify naka fanahy amin'ny Job. Ozy izy ny vadiny hoe manozona an'Andriamanitra dia matesa amin'izay raha ka ianao ohatra hoe lavo Andriamanitra dia matesa fa mbola mitana hoe mbola mitana ny fahitsinao ihany va ianao ozony Andriamanitra dia matesa. Dia namaly Job fa tsy tokony handray ny soa fotsiny ihany avy amin'Andriamanitra isika fa niloza ihany koa na ny ratsy ihany koa ary tsy nanota tamin'ny teniny teo anatrehan'Andriamanitra i Job. Olona tsara sa olona ratsy i Job? Olona tsara. Mavatantsika mampanota ihany izy fa raha ny fijery azy nivavaka tamin'Andriamanitra izy. Raha ohatra ka andeha ny zanany anao fety dia raha andeha anao fety ny zanany dia nivavaka izy hoe engany Andriamanitra ka mba tsy hisy zavatra tsy maharaka ny sitraponao ataon'ireo zanako ireo dia nifona dia manao fanatitra nanome fanatitra ho an'Andriamanitra izy amin'izay ny fahatakarany momba an'Andriamanitra hoe mba tsy hisin'ny loza hitranga amin'ny zanany. Kanefa ny eritreretinareo nge tsika zany mamaky ny tantaran'ny Job dia tena hoe tena enjana kosa ranga zany. Fa fantatrareo hoe ny atombohan'ny tantara mangidin'ny Job io dia Andriamanitra marehareny momba azy.
hoe nenahy io tena tiako io, nenahy io tena tsy mivadika amiko io, nenahy dia io ara ataovy tamin'ny Satana. Io ara jereo kely, testeo kely izy, fa ho hitanao nge fa tsy mivadika amiko io. Reharehan'Andriamanitra, fireharehan'Andriamanitra ny momba ny Joba na tonga anazy nidikizo tanatin'ny tantara ty. Fa zay nefa ny zavatra navelan'Andriamanitra hitranga. Matetika nefa ntsika hoe zahako Andriamanitra mba efa tsy tapaka tsony kosa ny ako isan-kalady, efa tsy tapaka tsony kosa ako amin'ny famakiana ny teny ny fivavahana aminao. Dia efa maninona ako no hitrangany zao. Dia ahoana koa ohatra ny tamin'Andriamanitra tamin'ny Jova no ataony aminao ihany koa. Ka mahatonga an'io zavatra io mitranga aminao. Mifanosona mihitsy. Dia Andriamanitra fa inona loatra ny natao fa dia mety tsy misy natao anao. Fa ozy izy hoe nenahy io ny zanako tsy mivadika anahy, matoky ahy, miaraka amin'ny foana. Enganeka izay tokoa no hitan'Andriamanitra hoe tsy mivadika tsika. Amen. Fa so ihany fona atsika manana ny fanahy mason'Andriamanitra izay mampahery atsika sy mampijoro atsika dia tsy mivadika isika. Zay ny tombony anana migeza be amintsika amin'izao vanim-potoana izao, manana ny fanahy mason'Andriamanitra ao anatsika ao, velona mampahery atsika, mampijoro atsika manoloana an'izay fakapanahy fatadio ihany koa. Fa ny atombohan'ny tantara mangidiny Joba dia Andriamanitra ny reharetaminy. Dia miatra amin'izao rehetra zao. Miatra amin'izao rehetra zao. Efa vita hoe moa ny momba ny Joba teo? Ay, mbola tsy. Tsara i Joba. Fa ny fahitan'Andriamanitra, ny fahatokiny azy ny mamelany an'ny Satana hisendra azy. Andriamanitra no tompon'ny teny farany amin'ny zavatra rehetra. Na dia eo aza ny asan'ny Satana. Voafetra ny fahefan'ny Satana raha lasaina bavy aho. Tsy afaka manao mihoatra noho izay avelan'Andriamanitra izy. Zay ny ilantsika matetika ny fahaiza manavaka na ny discernement amin'ny mety ho asany devoly sy ny mety hoe resaka fanaovana vavaka, fanafahana samihafa malaza be amin'izao. Tsy hoe vahaolana amin'ny zavatra rehetra akory ny délivrance. Ianao tsy mahafetena dia délivrance. Aza tsy izay teneniko no henona fa izay teneniko henoy tsara. Za tsy miteny hoe tsy misy ny devoly, misy ny devoly. Fa tsy délivrance, tsy vavaka fanafahana ny vahaolana amin'ny zavatra rehetrarehetra. Eritrereto hoe nanao délivrance i Joba. Mbola tena tsy afaka nanao n'inona izy. Kosa izy Andriamanitra hoe zao ny zavatra avelako mitranga, zao ny zavatra tiako atao dia tsy maintsy ho tongako amin'ny tanjoko. Zay ny ilana ilay fahaiza manavaka ananantsika tsiraray avy. Rehefa tena asany devoly ndao roahana tokoa. Fa zay matetika tsy tena izay foana ny ka. Fa ndraindray tia nofotsika ity. Ndraindray ny zavatra fahavalontsika zao tontolo zao. Ireny mametraka zavatra maro samihafa izay mahatonga antsika voageja ao anatin'izay rehetrarehetra. Mbola verika any tsy vahaolana amin'ny zavatra rehetra na antidote ny zavatra rehetra ny délivrance. Zay ka na misy publicité hoe délivrance matanjaka rihana amina rihana atsonjobe dia zay efa fantatra hoe tsy vahaolana amin'ny zavatra rehetra ny délivrance. Dia dio nefa zao misy ny devoly fa Kristy no amin'ny zavatra rehetra fa tsy ny devoly.
efa expert amin'ny délivrance za moa zany efa tao amin'ny tontolo io ihany dia fatapatatra ihany nisy fanahany zao hoe ki karazana fanahy fatenda-kaniny dia lasa ohatry hoe ny devoly no amin'ny zavatra rehetra. Fa Kolosiana toko voalohany 5:20 ka hatramin'ny 20 Kristy no amin'ny zavatra rehetra fa tsy ny devoly. Ao rikana noloko no tsy fahampiny fahalalana tsy fisiany fahalalana. Farana mialohan'ny sainantsika lalina momba ny ity resaka hoe fiandrianan'Andriamanitra ity dia mila mazava tsara ao anatintsika fampanota isika ny voalohany indrindra. Inona ny dikan'izay ndao hiaraka hitsangantsika. Mila mazava tsara ho an-tsaiko hoe mpanota ary miaina ao anatin'ny tontolo efa lavo aho, mihosym-pahotana ny tontolo izay misy aho. Ny zavaboary a ny olona miara-miaina amiko a samy simba ny fahotana avokoa. Ilay olona eo akaikinao io rava ny fahotana fa soa ihany fa teo Jesosy Kristy, soa ihany fa io Jesosy Kristy nanavitra azy tamin'ny rahasoany. Romana 7:20 indrisy olo mahantra aho, iza no nafaka amin'ny tenany fahafatesana ity. Ratsy fijaliana no mendrika atsika. Ka dia dio ilay fanontaniana teo hoe fa maninona no avelan'Andriamanitra isy ny fijaliana sy ny ratsy, ary fa maninona ny olona tsara no isehon'ny fahoriana. Dia mila mipetraka ao anatin'ny saintsika izay hoe ratsy sy fijaliana no mendrika ho an'ny olona tsara ihany, ary na ny olona farak'izay tsara indrindra azy raha tsy Kristy no ao anatiny dia ho anatrihan'Andriamanitra dia mendrika azy dia ny faharatsiana sy ny fijaliana. Fa tao anatin'izay indrindra Andriamanitra niditra nanao drafim-panavotana. Romana 7:20 ka hatramin'ny 20 hoe fa ataoko fa ny fahoriana amin'izao andro ankehitriny izao dia tsy tokony hoarina amin'ny voninahitra izay aseho atsika. Izany hoe misy ny fahoriana iainantsika samihafa eto amin'izao tontolo izao, fa tsy azo hoarina io ny amin'ilay voninahitra izay aseho atsika. Fa izao zavatra rehetra izao izy dia samy maniry fatratra ka miandro ny fampisehoana an'ireo zanak'Andriamanitra. Fa izao zavatra rehetra izao dia nampanekenao zava-poana, nefa tsy noho ny sitrapony fa noho izay mampanaiky azy. Ny fanontaniana tokony apetrakitsika raha ohatra ka manoloana an'izay fanontaniana anankiray teo izay dia hoe fa maninona ary no misy zavatra tsara betsaka iainantsika nefa isika ratsy sy tsy mendrika. Fa raha tokony ho izy tokony ho ratsy foana no fiainan'ny zanak'olombelona no ny faharatsiana izay ho anantsika. Fa izay ny fanontaniana mendrika betsaka hoe fa maninona no misy zavatra tsara betsaka avelan'Andriamanitra iainantsika nefa isika ratsy sy tsy mendrika. Ny fiandrianan'Andriamanitra raha mipetraka araka ny tokony ho izy io ao anatin'ny saintsika ao dia mamokatra fahatokiana lalina an'Andriamanitra. Ny fiandrianan'Andriamanitra mitondra fiadanana ao anatintsika ao rehefa sehatra ady sarotra isika. Ny fiandrianan'Andriamanitra mampanetry tena mahatonga antsika hiteny hoe aoka Andriamanitra ho Andriamanitra ary ny olona ho olona. Ny fiandrianan'Andriamanitra mampivavaka antsika bebe kokoa, vavaka fifandraisana, vavaka mahakaiky ianao an'Andriamanitra kokoa, fa tsy hoe ataka be fotsiny satria fantany mbola tsy miteny isika dia efa fantany raha teo no atolony antsika, ny omeny antsika. Ny fiandrianan'Andriamanitra dia manetsika antsika hitory ny filazantsara. Amen. Manome antoka antsika ny amin'ny famonjena, mamboly fianinana zavady ao anatintsika ao. Mampitsaoka antsika an'Andriamanitra, mameno antsika fanantenana
ny fahafantarantsika zany fiandrianan'Andriamanitra izany. Apahany anankiray androany fandao io entanentana sy andry an'Andriamanitra zadany amin'ny teny izay hozaraina amintsika amin'ny herinandro dia mino fa misy zavatra apetraka izay teny izay ao anatin'ny fotsika tsiraray avy ndao hiaraka iteran'Andriamanitra noho ny amin'izany hoe Andriamanitra manapaka mifehy tompo-pahefana amin'ny zavatra rehetra azy izany. Miaraka miantsika izao fiainako izao, izao fiainako izao, efa napetrako aminao, denao Jesosy ilay mpamory, zay fanekeko andry amanitra, izany mitranga eo amiko, aniram-bitsoratra izany, ekeko fatendrinao, ramboly anao nomina, kadera no tolonao kadera no atolotro, hoanao ny tompo, fatsaranao, zany mpanao ny tsarako, izaretra ataonao, sy avelanao ny trangako, dia mahasoa satria zary anao, zany mpanao ny tsarako. Ry olona lazaiko izao, fizay mitranga eo aminao, raha mbola Jesosy mpamotsy ny anao Andriamanitra. Ry olona lazaiko izao, fizay mitranga eo aminao, raha mbola Jesosy lay mpamotsy, na Jesosy nekenao Andriamanitra, nekenao Andriamanitra, dia lalana tsaranao, atsara sy fiainanao anao indray, sy fiainanao anao indray, hitondra fiadanana, hitondra fiadanana, etisy roakiray, etisy ovezika indray zegny. Ry olona lazaiko izao, izay mitranga eo aminao, ry olona lazaiko izao, izay mitranga eo aminao, raha mbola Jesosy lay mpamonjy, nekenao Andriamanitra, dia lalana tsaranao, sy fiainanao anao indray, hitondra fiadanana, etisy rafizay, iara entsika dera ratolotro, fadera no atolotro, hoanao ny tompo, fatsaranao, zany mpanao ny tsarako, izaretra ataonao, sy avelanao ny trangako, dia mahasoa satria tsaranao, zany mpanao ny tsarako. Tsika rehetrarehetra farany kadera no atolotro, kadera no atolotro, hoanao ny tompo, fatsaranao, sady mpanao ny tsarako, izaretra ataonao, sy avelanao ny trangako, dia mahasoa satria tsara